20 andro mialohan'ny anatanterahana ny fifidianana loholona mirosa ao anatin'ny fanovana mpitantana ny anivon'ny faritra indrindra ny fahefana mpanatanteraka. Faritra 5 dia Analamanga, Matsiatrambony, Betsiboka, Analanjorofo, Anosy no niovan'ny lehiben'ny faritra. Fanovana izay misy ifandraisana amin'ny fanatanterahana fifidianana loholona izay atao ny 9 Desambra 2024. Nirotsaka ho kandida ho loholona ao anatin'ny lisitra HVM ny ankamaroan'ny lehiben'ny faritra ireo teo aloha. Ho an'ny faritra Analamanga dia Rakotonanahary Rearina Ndratonomena no nisolo toerana ny Randrembolona Mananjara lohalisitry ny kandida HVM eto Antananarivo. Randrena Solo Joël Tsina Herzolo lehiben'ny faritra Matsiatrambony nandimy toerana ny Rina Andremandavy 7 lohalisitry ny HVM Fianaratsoa. Razafy Pierre Rakotomavy Miamitsoa Hery Malala no lehiben'ny faritra Betsiboka vaovao. Ramarsan Jacques kosa no mpitantana vaovao faritra Analanjorofo ary Razafindramaro Tanzaniaina Julio Pero no lehiben'ny faritra Nosy vaovao. Ankoatra ny fanovana lehiben'ny faritra, novaina ihany koa ny mpitantana ambony toy ny sekretera jeneraly Talemisana fampandrosoana anivon'ny faritra eto amin'ny Nosy. Nandritra filan-kevitry ny minisitra ny alarobia teo teny amin'ny lampam-panjakana Iavoloha ny nivoahan'ny anarany mpitantana vaovao ireo.